Amaranantsika ny fotoana kosa amin'ny takariva ity olona sahirana miisa telo arivo avy amin'ny boriboritany fahatelo fahadimy ary fahaenina teto Antananarivo renivohitra notolorana kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro noho ny fahatratrarana ny tontona izao no natao dia nentin'ny antoko politika HVM iaraha-mifaly amin'ny vahoaka tsy hakanavaka rehefa asaramanitra tahaka izao Olona miisa telo arivo avy amin'ny boriboritany fahatelo sy fahadimy ary fahaenina avy amin'ny fianakaviana tena sahirana nitonga tetsy amin'ny kianjana larobisy hanarika ny fampiarabana tratry ny taona miaraka amin'ny antoko HVM araka ny fanazavana voaray nandritra ny fotoana ary dia olona miisa arivo isaky ny boriboritany misolotena ireo fianakaviana tena sahirana ireo tonga namaliny amin'izyireo tanjona ny fanomezana lanjany maha-olona mafimafy tokoa ny manala ity volana janoary ity indrindra ho an'ireo fianakaviana sahirana ka nitondra ny tsiramon'ny tanana reto ho mahalala tanana hofanamaivanana ny fahasahiranana hanyreto sahirana araka ny fanahympanazavana nomenanay dia vokatry ny fiara-miasa tamin'ny boriboritany sy ny kômina tanarivo izao asa soa izao ny birao anisy boriboritany tokoa noho ny safidy ireo izay tena sahirana araka nisy lisitra izay eo ampelatanany ka tokony azo tombontsoa amin'izao asa soa izao toko lasy tompoko vavy izay ihany koa no mamarana ny fampilalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity azadino amin'ny rapitso zoma ny fivoahan'ny gazety ny lehilahy moderna gazety mahery ny tianambara mame fotoana na azy indray izany ny mpamaky ny gazety ny lehilahy moderna ho amin'ny rampitso azoma tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko